Nahazo fototra avitrasa vaovao ho eto manatsara ny fambolena ny kômina Manalalondo ao anatin'ny distrika Anarivo Mamy faritra itasy fototra avitrasa izay toadrano moa izy ity ahafahana manondraka voly amin'ny tany maro dia maro. Fanohanana avy amin'ny PSDR no ahafahana nahazo ity fototra avitrasa ity. Ny sabotsy lasa teo no fotoam-panokanana izany fototra avitrasa goavana izany. Mahatratra 5 sy 5 sy 6 sy ray alina sy 7 hetsy sy 100 tapitrisa ariary na 8 sy 8 sy 5 alina dolara amerikana. Ny tetibidin'ity toadrano vaovao eto amin'ny fokontany Ankararano komina Manalalondo distrika Anarivo Mamitasity ka nisy 100% ny famatsiam-bola dia avy amin'ny tetikasa PSDR. Ahafahana manondraka velaran-tany hatrany amin'ny 80 hektara ity hitoadrano ity ka ny fikambanana UFTMA ao amin'ny fokontany Ankararano no hitantana azy. Fangatahana fiovanivon'ireo tatsaha ny fikambanana FTMA izay atao Manalalondo. Ny antony moa izany a dia noho ny tsy fampian'ny rano amin'ny famokarana izay ataony zareo a dia efa izany hoe fa nanao ihany zareo a barazy parasy netim-paharazana zany fa ny olana zany a isaky ny misy rano be zany a dia lasany rano foana le izy a dia potery manamboatra mandahatra an'le vatana zareo a dia tsy tonombana zany ny fomba fahazahoman'le rano a hoentina amin'le fambolena. Ny tombony azo nytatsaha aloha zany a dia eo amin'le resaka fambolena afaka manao fambolena indroamin'ny taona aloha zany zareo voalohany indrindra dia eo amin'le resaka rano koa zany a tsy misy tsony le tsy fampihindrano zany fa tena afaka manara-po tanteraka zany zareo amin'le vavitany zao azao a dia ny velaran-tany a zay hovolenyzareo zany a mitombo avoliany koa zany izy amin'izao a na eo avy telo eny mihitsy ary satria raha 30 hektara teo zany no voatondraka tamin'le nataony zareo teo aloha dia tafakatra any amin'ny 80 hektara any hoany izy zany amin'izao. Afa-po ho tamin'ny fahavitan'ny fototrafitra sanytantsaha ao amin'ny kômina. Mbola tsy nisy an'io barazy io tamin'ny mbola tsy nahavitany tompoko a dia tena sahirana dia sahirana be mihitsy izay satria misy eo amin'ny 70% nisanay mpitsambana dia isan-kerinandro zay a dia mifandimby foana makaty eo amin'ny 20 raha ohatra mandeha talata dia mandeha indray sabotsy 20 koa dia mifandamina ohatra zay foana andrefany a tsy misy rano tanteraka ary mivokatra nkoaza dia tsy lavirary ary raha tokony apakatra taonina ray zao zay tamin'izany a dia any amin'ny 100 kilao any hoany no azonay zany nefany ny asanay tamin'izany dia asa tena goavana dia goavana. Raha ohatra ka maina ohatra zao ny andro tamin'izany dia tonga ety izay manamboatra nefa raha vao vitanay ny zavatra ataonay a dia rava tanteraka tena tsy misy hojerena tsony mihitsy eo raha vao avy ny ora raha ohatra hoe arivo dia maraina ny andro tsy misy tsony eo. Amin'izao fotoana izao kosa tompoko a tena matsiaro fiadanana be zahay nataony retotetikasa pesidery reto satria ny rano zao atramin'ny avitany teo amin'ny 25 septambra teo eo ngambany izy io no vitandry zareo na teo eo mihitsy dia atramin'izao tsika miteniteny zao dia tena milamina ny trondro zao any any dia efa tena fa samy manana zay aho mampite mahatratra 6,200 ny mponina eto ary maro ny anisa dia saika mivelona avokoa amin'ny fambolem-bary. Manalalondo izay anisan'ny miantoka ny famatsiam-bary eto andrenivohitra. Raha ny vokatra azo amin'ireo zanaka tetika satoanany PSDR fotsiny no asiteny dia mahatratra 7 taona isan-taona ny vokatra miakatra eto ary everina fa ito avo roa eny izany taorianany fahavitana ny toadrano eto Andombolava.